Mandra-pahatonga ny Fidy Malala eo ambony sehatra dia tsara ihany ny mba hahafantarantsika ny tantara. Tamin'ny taona 1949, mbola be dia be ny tsy teraka tamin'izany na ireo mpifaninantsika aza. Tamin'izay taona izay no namoaka ny kapilany voalohany izy mirahalahy. Ny anarany tamin'izay dia hoe Barijaona sy Fidy Malala. Mpiara-mihira sady mpinamana tsy nisaraka mihitsy izy mirahalahy. Tonga ny taona 1953 dia niara-niondrana nankany ampita izy satria tany nisy mpamoron-kira nitady mpihira, ilay mpamoron-kira dia antsoina hoe Ranaivo Ranarivelo ary izy mirahalahy niaraka amin'i Osuza vadin'i Barijaona no niara-niondrana nankany Frantsa tamin'ny taona 1953. Nijanona tany izy mirahalahy ary tena nahafantaran'ny olona ny mozika malagasy ny fisian'izy roalahy tany Frantsa. Ary tsy vitan'izay hoe tany Frantsa akory fa rehefa avy eo niampita nankany Allemagne. Nonina tany mihitsy moa Fidy Malala rehefa avy eo. Barijaona dia nanao an'i Frantsa, Madagasikara, Belgique. Dia izay izany ny fiarahan'izy roalahy voalohany. Mpiara-mihira sady mpinamana izy. Dia manarak'izay ngamba ny ny ho lazaina koa momba an'i Fidy Malala. I Fidy Malala dia tsy vitan'izay hoe nihira fotsiny, izy roalahy mihitsy moa izany e, fa namoron-kira koa izy. Maro ny hira noforoniny an, izany hoe tsy ho tanisaiko eto fa be dia be mihitsy. Ary ny tena nampiavaka azy roalahy dia ny anarany moa tany andafy dia hoe les deux guitaristes malgaches. Nahay dia nahay tendry gasy izy mirahalahy. Anio aloha tsika raha tsy diso aho tsy hitendry akory Fidy Malala fa hihira fotsiny izy. Fa raha henontsika koa amin'ireo disque, kapila, novokarin'izy mirahalahy dia mitendry gitara izy mirahalahy. Izay angamba fa dia may ve tsika hijery an'i Fidy Malala? Mandrosoa tompoko. Za aloha dia tena may mihitsy hijery an'i Fidy Malala satria mbola kely a! Dia mahafinaritra ahy ny hiran'i Fidy Malala. Indrindra indrindra raha hoe ilay hoe Indray hariva hariva izay. Tena anisan'ny nahafinaritra ahy. Asa anio izay no ataonao na ahoana? Asa, asa, asa lahy. Anontanio ny ray aman-drenibentsika, izy mirahalahy ilay mpanao serenady tamin'ny elakelatrano tety Antananarivo, mpihira dia tsipazan'ny sipa vola varia ambony varavarankely tamin'izany taona izany, iny Ankadifotsy Antanimena iny. Anontanio ny ray aman-drenintsika. Mino izahay fa isika ray aman-dreny rehetra any an-tokantrano any dia mahafantatra tsara an'izay tantara izay. Misaotra an'i Lydie nampahafantatra ho an'ireo izay tsy mahalala. Raisika mitehaka mafy be ara Fidy Malala! Olon'iza moa ianao ray takariva Nandalo teto toa aloka niserana Nanaitra nofy toa feon'antsiva Namoro lasa feno fitserana Bako, bako, bako Olon'iza moa ianao raha takariva Nandalo teto toa aloka niserana Nanaitra nofy toa feon'antsiva Namora lasa feno fitserana Bako, bako, bako Raha hiverina ny anao Mba eto zao hafatro izao Tsy manadino tsy akory Na hoe matoritory Na lavitra aza ny elanelan-tany Izany hoe. Ianao ihany. Olon'iza moa ianao ndray takariva Nandalo teto toa aloka niserana Nanaitra nofy no feon'antsiva Namory lasa feno fitserana Bako, bako, bako Olon'iza moa ianao ndray takariva Nandalo teto toa aloka niserana Nanaitra nofy no feon'antsiva Namory lasa feno fitserana Bako, bako, bako. Misaotra indrindra. Izy no Fidy Malala dia ny manotrona manotrona azy teo a. I Tojo avy ao amin'ny tarika Rimbosa. Rimbosa, i Tojo sy i Fidy Malala ireny a. Ohatrohatran'ireny moa izany le kintana fahiny e. Misaotra an'i Fidy Malala. Manahoana ny fihetsem-pon'i Fidy Malala amin'izao fotoana izao? Raha vao niditra ny trano ity mihitsy aho dia efa nihetsika aloha foko amin'ny hatsaran'ilay salle. Zay aloha, tsara tsara be mihitsy ilay trano. Fa ny zavatra nijerevako voanalohany raha vao tonga teto aho azonareo zany an. Saika tanora no maro mpijery eo. Zavatra tsy fahita eto Antananarivo anie zany an. Ah, marina anie zany e. Za rehefa mandeha foana na fianakaviana na inona na inona, Hira Ntaolo zany ry dadabe a! Hira Ntaolo zany raha vao mihira an'ireny hiranay sy Barijaona ireny ahako. Azonareo zany fa fiheveran'ny tanora an'ireny hira fahiny ireny aho, hira Ntaolo ozy efa hira antitra. Azonareo zany? Eto aho nefa mijery eto a, ankizy no betsaka mijery, zavatra tsy ampoizina mihitsy anie zany fa dia mahafinaritra aloha. Poa-tsatroka ho an'i Fidy Malala, poa-tsatroka tehaka mafy be ho an-dry zareo ireto a. Raha misy niteny tamintsika teo hoe avereno kely indray mandeha, i mirakitra inona Fidy Malala ty le hira hoe Mahareta. Mahareta ya, mahareta, mahareta indray iny a, hiran'i Barijaona iny. Iny izany hoe tena mitantaran'ny adala mihitsy iny, tantarany mihitsy iny satria Barijaona anisan'ny zavatra tena nahatonga azy niala teto Madagasikara. Marina aloha fa tao ny fanasan-dRanaivo Ranarivelo anao rahalahy. Fa izy moa afaka ambony dia efa maty le rainy fa le tantiny le rava le ana le ana inona ity izy le anabaviny rainy izany le Ramarthe zay moa zay ny anarany tena masiaka tsy azo ivalozana mihitsy zany raha vao mandray gitara fotsiny Bardone dia efa tsy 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 miditra ny atidohan'le zay no mahatonga an'iny hoe tsy ditra no omeny nandaozana fa mafaina loatra le fitenin'ny havana iny fa mazana mazana be ny adala any amiko foana izy no any amiko foana no mipetraka Bardone fa tsy Tsy mahataty an'le le anabavin-drainy izy. Ka.